Signalendry 400 tête anie le vidéo e. De tapaka fa inona tapaka tsy vonoiko tsony. De mamerina vidéo fanindroany aho, doublena le izy. Tokony samy tonga saina ny tsirairay amizao fotoana zao. Satria tsy sangisangy io fa tena maharary ny olona ny jiro sy rano tapaka. De tonga saina koa zay nomena andraikitra rehetra fa tsy mahavita. Tokony tonga saina zay mpanabotry vahoaka teto. Tokony tonga saina zay mpanao micmac milaza hoe tompon'ny fahefana ao anatin'io régime ny Andry Rajoelina o. Tompon'ny fahefana aiza anao tsy mahavoavaha olana. Manimba olona ny hainareo. Fa tsy mamelon'olona. Zay ny zavatra hitako. De aiza amizay le 407 zany tsy mitady solution sady tsy miteny. Hoe zao ne ny vahaolana amin'ny jirama ty, amin'ny jiro sy rano ty, zao ne ny vahaolana amin'ny insécurité ty, zao ne ny vahaolana amizao. Inona ny ataonareo député ao? Nareo manana président ny assemblée nationale, manao inona ny président ny assemblée nationale? Nanao tsikombakomba hamelezana ahy ny nataony. L'état c'est l'intérieur. Manao inona ministre ny tany? Manao inona amizao tsika misy crise zao? Manao inona? Fa halanareo zay niteny hoe zao no tsy mety de zao mety. De niharatsianareo zay, ah igny anefa tsy tian'olona e, tsy tian'i Rakoto e, tsy tian'ny administrateur civil e. De mba mitenena ianareo zany manaova direct, nareo tian'olona. Fa zay zay no nanginako hatramin'izay hoe ho tsapan'ny mpitondra zay nanendry an'ireo tsy mpitondra faratampony fa tsy vahaolana ireo olona manao mahay aby ireo sy manaratsy ny hafa sy manenjika ny hafa sy manimba ny hafa eto Madagasikara io. De andefasanareo compte fako mantsy aho rehefa niteny hoe samia mandray andraikitra hatramin'ny fokontany miakamiakatra amin'izay mba fantatra hoe iza ny tsy miasa de iza ny miasa de soloina zay tsy miasa. De andefasana compte fako maro be ary efa ni-preparena hoe io tsy tian'olona io zao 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 zao. Aiza ho aiza ireo olona anao ireo zao président mamaha olana ve sa tsy mamaha? Aiza? Fa zay fotsiny mba hitenenako eto alohan'izay zavatra hitranga. Tsika tsy manana toe-tsaina sahala amin'ny Nepalien zany. Tsy manana toe-tsaina hifamono eto hifandroba. Zay fotsiny. Raha teneninareo hoe mpamono afo aho de zay. Satria matanjaka ny fihavanana malagasy. Raha matinareo aho androany, tsy hanaiky ny havako. Na hava mody havana aminareo tsy hanaiky. Efa nisy takaitra tsika teto. Vonoan'ny frantsay tsika teto de jereo moa zany karandoha ny sisa nateriny eto. De izay moa ny fanaovantsika. Hifamono eto tsika. Tsy mety zany. Zay ny anaovako vidéo io satria tsisy mahasahy miteny an'izany fa matahotra hono, matahotra sao de tafihin'ny vahoaka hono raha miteny hoe tsy mety ny fanao herisetra sy ny fanao menace. Ny diaspora avy any ivelany sasatsasany miteny hoe ary ny tranon'ny anona, ary ny tranon'ny anona de doro. Tsy mety zany. Manana trano aty koa anao. Ny avy ato koa miteny ary ny tranon'ny anona, ary ny tranon'ny anona de doro. Tsy mety zany. Eto koa ny havanao. Fa za aloha de tsy tsy manameloka ny Malagasy tezitra amin'ny jiro sy rano tapaka. Rariny sy ny hitsiny aza. Za aza mibata ny zavatra za firy kilao tiako noho le jiro sy rano tapaka. Fa ny ao anaty fitondrana io sasatsasany ao mahafaly azy zao. Matahotra daholo ny sasany de mody sary hoe za ny tena conseiller nao président, zay ny tena zao. Nefa mahafaly an'zareo le korotana. Satria amin'ny tany milamina ry zareo de mpanao selfie, de mpangalatra tanin'olona, de mpanimba olona, de manao hetraketraka, de mpanagadra olona, de tsy haiko manao kolikoly, mangalatra ny harenam-pirenena eto, de manao vazaha mody miady rehefa milamina ny tanàna, en temps de paix. En temps de guerre izy vao maika manorohoro Ny mpitondra izay azony horohoroana hoe raha tsy zao, raha tsy mena an'izao, raha tsy zao ny atao, raha tsy zao ny atao, ndao atao an'izao. Non! Azerahana hifandrafitra ny gasy samy gasy. Azerahana hifamono hifandoro trano ny gasy samy gasy. Ary za mino fa tsisy fifandoroana zany eto. Tsisy fifamonoana zany eto. Zany mba zany tsy mibaiko aho fa mangataka fotsiny hoe aza asiana an'izany. Tafiditra anaty piège-n'olona tsika. Raha nisy olona tokony tafiditra anaty piège. Handrodana ny fanjakana io de za zao noho ny nataon'ny sasatsasany ao amin'ny assemblée nationale ao sy nataon'ny sasatsasany membre ny gouvernement sy ny olom-boatendry sasatsasany zay nanao tsikombakomba handranitana ahy. Fantako le izy fa za tsy tafiditra am piège nareo hoe zany no hanonganako ny régime satria za démocrate républicaine. Tsy zany ny hirotsahako andalambe zany toetra ratsinareo zany. Fa mbola hanenenanareo le izy raha ataon'olona aminareo. Anaovan'olona tsikombakomba nareo. Za madio tanana aty zay nataonareo zay hampaloto ahy vao maika nareo fa fa maloto. Fa miafinafina ao anaty fitondrana ao. Ho sahirana ange nareo Andriamanitra io misy ange misy ny razana masina ny tany. Fa ny ahy fotsiny le vahoaka tratran'le piège ny le jiro tapaka sy rano tapaka ka hoentin'ny sasany hanao ny tsy tokony hataony nefa ny rano raraka tany tsy azo raofina ry zareo zay fotsiny mahatonga hiteny za fa saika tsy hiteny fa maro loatra ny fanehoan-kevitra feno hatezerana eto amin'ny facebook hitako sy eny amin'ny tele sy eny amin'ny henoko amin'ny radio sy hitako amin'ny gazety le fifandranitana de zay no nahatonga ahy teny hoe tsy mendrika antsika malagasy na de samy victime tsika fa kosa mba mampieritreritra anareo ao amin'ny jirama sy ny banque mondiale sy ny FMI ny tena atao vazaha ny DG ny jirama nefa tsy ampianareo zay amin'ny fotoana sarotra tokony samy hampieritreritra antsika zany hoe mila fahaleovantena tena izy le Madagasikara Mila fahaleovantena tena izy tsika satria mijaly le vahoaka ko. Za za tsy afaka hiteny hoe manga ny lanitra za sy za sy za sy mpandainga za sy fanatika. Miho- mikotroka mikotroka ange izy io président le fahasahiranana le ta- ta- foyer de tension satria le olona andapa aminao ao reo tsy mahalala ny fijaliana sy mahalala maharary fa voky. De rehefa miteny eo zao misy olona mba olon-kendry mahatsapa ny fahararin'ny vahoaka miteny amle miteny aminao président hoe zao no tokony atao zao no tokony atao fa marary vahoaka de ny ao akaikinao an-dapa ao reo miteny hoe ah diso zany satria izy voky satria izy mandeha andafy satria izy tsy mahafantatra dikan'ny délestage satria izy tsy fantany dikan'ny tsisy rano zay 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 le olana de aiza nefa ry zareo amizao tsy maneho hevitra tsy mivoaka Mivoaka tao mba mandeha manao débat aman'olona hoe aa zahay nge mpanolotsaina ny président tao ka zay ny ao an-dapa ao, zay nge ana membre ny gouvernement zay nge le député, zay nge no zao membre de bureau permanent ny assemblée nationale sy ny sénat fa zao ny hevitra anay na mahasahy miteny amin'ny vahoaka hoe mandainga nareo vahoaka fa tsy fa olona miadana nareo fa mandangandainga fahatany de mahasahy mivoaha tao nareo fa tsy misitrisitrika fotsiny agny. De anatra zao président république satria zay no teneniko hoe tsisy olona hanongana anao zany eo tapero ny mandat-nao fa kosa mieritrereta manomboka amizao matoa anao président zay no olona afaka mieritreritra mandinika hoe izy no tokony henoana amin'ny fotoana milamina sy amin'ny fotoana misy crise En temps normal, en temps de paix et en temps de crise. Iza no tokony henoana? Iza no tena mahay? Iza no tena mahay zany? Fa ireo olona manodidina anao sy ny nanao tsikombakomba manaratsy anay miteny marina sy manitsy manitsy le diso, ireo no tena fangoro rangory fototry ny afo eto amin'ity firenena ty ary marobe izy eo. Misy amin'ny gouvernement ao, misy olom-boafidy, misy député, misy tsy fantako aby tsony, sénateur. Misy sasany any any amin'ny gouverneur agny, misy misy sasany amin'ny district agny, misy sasany maire. Ireo. Fa ny ahy fotsiny ny angatahako amin'ny vahoaka malagasy aza mifamono, aza mifandoro fananana, aza mifandratra, zay ny angatahiko. Ny rapitso sy afakapitso ho vita fa ny fihavanantsika mandrakizay amin'ny maha samy malagasy sy ny fahendrena malagasy no jerena fa zany tsy midika hoe tsy hitady vahaolana intsony ianareo jirama satria fa zay mangataka amboaka malagasy zay sesian'ny kasy eto sesian'ny ramandriaka sy ny sian'ny dorotrano fa fa ny olona kosa avelao izy hiteny ko maharary na inona zany koa tsy dika hoe de rotsaka an-dalambe agny de hifamono de andoron-javatra de andra hamaky hoe hamaky labodikin'olo tsy non misy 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 fomba azo itenenana an'izany. Fa alohalika ny ranombary io dia tokony samy mandinika ny tsirairay. ireo minisitra nitendrena, ireo député nifinidin'ny vahoaka, ireo sénateur nitendrena sy nifidiny olom-boafidy, ireo ireo olom-boatendry rehetra eraky ny tsefatsefan'ny administration, mandiniha amin'izay fa zéro résultat. Zéro résultat, ny hainareo de manimba olona, manaratsy olona, de mamory dossier-n'olona, zay ny hainareo. Raha zay izy de efa nandroso, nandroso tsika raha fanimbana olona sy ny sisa, sy ny famoronana dossier, sy ny fangalarana sy ny kolikoly sy ny micmac sy manjary aby io. De de nandroso anie tsika io. Fa tokony samy mandinika sy mieritreritra. Betsaka nareo nangataka anahy teny de zay niaviako. Na tsy ho tianareo tsy ahoako zay koa no raha hoe za tsy haniraka olona mirotsaka an-dalambe aloha. Za tsy haniraka olona hanongam-panjakana. Za tsy haniraka olona handoro. Za tsy haniraka olona hifamono. Za tsy haniraka ny mpitandro filaminana hitifitra. Fa maniraka aho amin'ny fihavanana. Ataontsika am-pahamendrehana ny zavatra rehetra tokony atao. Betsaka ny azo atao hitenenana ny alahelo sika. Zaho malahelo, malahelo amin'ny jiro tapaka ty. Malahelo amin'ny rano tsy misy. Tsy nareo irery no malahelo fa kosa aza tafiditra anatina piège vela-pandrika. Fa raha ny nanaovana aho dia zany tokony tafiditra anaty vela-pandrika voalohany. Satria nandehanan'ny olona manan-kaja marobe tany amin'ny filoha repoblika tany hoe tsy tiany administrateur civil aho. Nefa fa marobe ny mikimaky nataon-jareo. Nanaovana kabary alohan'ny fifidianana, ny haratsiana, natao hoe mpangalatra e, natao inona, mpangalatra ve za tsy gadra, sy ny gadraina sy ny samborina sy ny tifirina natao poteau, natao hoe mpamono olona, de taiza koa ny namonoako olona, de taiza za nanondrana volamena teto. Fa tsy tianareo za miady aminareo mpangalatra tany, tsy tianareo za miteny marina hoe tsy mety ny jiro tapaka sy ny rano tapaka, tsy tianareo miteny hoe miasary tsika. Fa aza aza manazimbazimba vahoaka, aza aza magnabe molotra mandrangitra olona. Zay ny tsy tianareo. De manaraka koa anie ity président de république ty. Eto moa tsisy sariny. Manaraka ny resaky ny olo reo. Olo adala reo. Ry polo regny tsisy ilana anazy de arahina koa zay. De tena hoe nefa zay zahay reto misy ilana azy satria zay mahasahy miteny anareo président hoe eto tsy mety, eto mety. Za zany fa tsy fanatika, tsy mivavaka aminareo zany de diso. Tsy mety zany. Hainao amizay izy io président izao, ianao moa lavitra be agny Etats-Unis agny. Fa raha teto anao de mba fantatrao hoe iza amin'ireo olona milaza mahay ireo no mahasahy miboakaboaka mivoaka mba manazava aminay manao direct sahala amizao, mahasahy miteny amin'ny vahoaka. Mahasahy miteny hoe mety ve ny jiro tapaka sa tsy mety? Tsy mety. Tsy mety ny rano tapaka fa kosa mbo mahasahy ve ireo olona akaikinao ataonao mahay aby ireo miteny mitenitendrenao fahatany ao ireo sy ireo olona nagnaratsy anay manimba anay hoe tsy tian'olona zahay tsy tian'olona taiza masahy miteny ny teneniko zao hoe mangataka ny vahoaka malagasy tsy hifamono mangataka tsy hifandoro trano mangataka tsy hifampitifitra mangataka tsy hanao bavure mba misy mahasahy manao an'izany moa ao Mangina aby ny vavandreo nefa reo voky satria tsy fantandreo ny antsoina hoe maharary ny vahoaka. Tsy hay ny dikan'ny noana, tsy hay ny dikan'ny tapaka jiro, tsy hay ny dikan'ny tsisy rano. Tsy hain'ireo olona manao mahay ireo, ny sasany eo an-dapa aminao ao, ny sasany any anaty gouvernement agny, ny sasany eo amin'ny Tsimbazaza amin'ny assemblée nationale eo, ny sasany eo amin'ny sénat ao, ny sasany moa any amin'ny gouvernorat marobe eraky Madagasikara, sasany amin'ny préfecture, sasany amin'ny district, sasany amin'ny commune, hatrany amin'ny chef fokontany. Manoraka hoditr'akondro de henoanareo le hoditr'akondro. De rehefa rehefa raikitra ny raharaha manga de milefa aby amizay ry zalahy. De ah mba mitenena anareo polo sy ny sisa. Tsy nareo no maniraka fa za fotsiny te hiteny tsy tiako tsy toetsaitsika malagasy ny famono. Zay fotsiny itenenako. Satria eto aho milevina eto, za tsy mandositra eto, za tsy nanao ratsy de anjaran'izay tsy nanao ratsy. no mba miteny hoe aza mifamono tsika, aza mifanimba zavatra, aza mifandoro trano, aza mifa, aza mifanimba fananana. Zay ny adidiko sisa, tsisy adidiko ankoatran'izay. Fa za koa de malahelo ny jiro tapako. Niainako le izy. Za aza manao recherche, tsy vitako ny recherche. Tsy maintsy miandry amin'ny 11 alina vao iny koa manokatra ordinateur manao le recherche sy ny sisa. Zay tsy mifitry ny taratasy. Misasa amin'ny rano. De rehefa tsisy le rano de inona bolonga tagnanay zany firanay. Iainan'ireo olona reo manodidina anao reo miteny hoe ah. Ranona tena akaiky ny président, ranona tena manam-pahefana amin'ity Madagasikara. Fahefana ino fa alefaso le fahefana. Ampireheto ny jiro, alefaso ny rano. Rarao ny olona tsy tsy hitroatra raha voararanareo. Rarao. Nareo miteny hoe ah reto akaiky ny président, reto tanakavanan'ny président, tanakavana amin'inona? Inona ny solution nentin'ilay tanakavanana sy tanakavia? De zahay miteny marina reo zany tanan'inona? De signalenareo le vidéo amizay tsy raha nefa tsy zaranareo aza mba misy olona miteny ny rariny sy ny hitsiny eto. Efa maharary ny vahoaka loatra fa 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 misangy mihoatra ny loha le jiro sy rano. Ka zay hamaranako azy sao de lava be. De tsotra, mangataka ny vahoaka malagasy eo tsy hifamono. Efa nisy expérience niainantsika teto. Za moa mbola tsy teraka tamin'ny 71 72 fa efa teo aho mbola kely aho tamin'ny 90 91 nandray anjara aho tamin'ny 2002 fa nanenenako le izy teo aho tamin'ny 2009 teo aho tamin'ny 2018 zao 2025 de mangataka amintsika marina fa maharary tsika na za koa marary za koa tena niaina injustice vao vetivety zany niainako an'izany hitanareo ny compte fake natao aby regny regny mpiara-miasa aminay ny sasatsasany fotsiny fa tsy izy maro be nanaratsy anaty satria efa nomanin zareo le izy inona ny zavatra tsy tiany zareo de za miteny marina sahala amizao hoe Misy olo mivelona ao anaty fitondrana ao, misy olo mangalatra ao, misy manapatra fahefana ao, misy magnabe molotra ao, misy magnabe vava ao, misy mpanodikodina ao, magnodikodina ny harem-pirenena ao, de misy mpanimba olona fotsiny tsotr'izao ao, de misy mpirehareha tsotr'izao ao, de misy manao zahozaho ao, de raha fa zay miteny hoe misy zany de la iny zany fahavalonay. De ny avy aty ambadika koa amle mpanohitra hoe zalahy ty zany manana potentiel tokony hanohitra hitarika ny olona an-dalambe egny fa tsy manao, de iny koa zany fa lasa fahavalo koa le le mpanohitra zay te hanongana satria za tsy hanongana satria za olona hitondra de ahoana moa ny hanonganako olona fa kosa mieritrereta amizay monsieur le président de la république tenina rahalahy zao tenina malagasy Mieritrereta amizay anao manomboka eto fa zero io olona ataonao mahay akaikinao aby io, zero ny misy mahay ao, misy olona honnête ao fa maro ny tsy manjary amireo, tsisy lalana azy. Maro ny tsy manjary amin'io ao monsieur le président, monsieur le premier ministre, mieritrereta fa membre gouvernement anao reo misy olona tsy raha, nareo député marobe ao misy tsy misy tsy manjary ao, misy député tsy manjary, nareo sénateur ao misy tsy manjary aminareo ao. Misy gouverneur tsy manjary eto, misy préfet tsy manjary ao, fa tsy izy aby manontolo ao. Misy amin'ny tafika ao misy tsy manjary, amin'ny gendarmerie ao misy tsy manjary, amin'ny police ao misy tsy manjary. Misy tsy manjary maire reo, misy tsy manjary amin'ny chef district reo. Chef fokontany reo misy tsy manjary fa misy manjary. Fa resy ny ratsy ny tsara. Sahala amin'ny nanaovana anay ireto, inona moa zao mbo raha reprocher-nareo anazy? Fa nanao inona aho? Eh? Nanaovana organisation natao zay sy ho président ny syndicat ahy, de aiza nareo amizao? Mba inona ny apport nentinareo amin'ny firenena? Mba inona ny zavatra teneninareo amizao? Manoloana an'izao firenena efa andohaliky ny ranombary. Za ne mijery an'io Facebook io, za tsy namaly, za tsy nanao n'inon'inona fa mandefa zavatra mampimena nataoko teo. Ni observer aho ho ratsy ty zavatra ty fa hatramina tanora kely tezitra misendoatra. Hatramin'ny lehibe antitra tezitra misendoatra, hatramin'ny vehivavy misendoatra. Noho n'inona noho ny zava-misy, mafy loatra ny mahazo ny Malagasy. De enao président zany ny finidin'ireo vahoaka reo de mitondra eo de tsy eritreretinao le izy hoe enao anie midona aminao agny nge le izy enao ny fusible sy reo olona nitendrenao sy ny sasany aby reo mangorokarena de milevina manao zavatra tsy manjary de misitrika ao izy de avy teo izy miova antoko hafa De izay no tenenako farany hoe ndao tsika tsy hisavorovoro, ndao tsika tsy hikorotana fa raha ohatra ka amin'ny fomba hafa ny hitakiana ny jiro sy rano fa tsy ny fidinan-dalambe ka lasa hitarika savorovoro sy fifandoroana sy famonoana sy fanamborana de afaka mitady fomba hafa tsika. Efa niteny taminareo jirama aho hoe avoaho ny anaran'olona mpangalatra amin'ny jirama dia tsy avoakanareo le izy. Avoaho ny mpangalatra solika ao, avoaho ny mpanodikodina ao, avoaho ny mpanao antsonjay ao sy ny sisa tsy navoakanareo izy hatramin'izao. Dia tsy hitako ihany hoe ho aiza tsika ty. Ka zay ry zareo a. Za tsy de mijery commentaire loatra moa fa satria za tsy baikoina iza n'iza. De za koa tsy matahotra n'iza n'iza fa zay ny avy aty amiko de mitsamia mieritreritra sy mandinika ny tokony atao rapitso sy ny afaka apitso sy ny manaraka an'izay fa za kosa de miteny hoe mbola miteny amin'ny maha Paolo betsaka ihany mirevy anahy. Io Paolo tsy mamboa didy io. Tsy manilika andraikitra manao izay manandrify mba betsaka ihany ny mino ny teniko eto. Aza mandeha makany any amin'ny herisetra tsika na dia misy ny maniry an'izany. Aza mandeha any makany amin'ny fifandoroana sy fifamonoana sy ny fanondrotondroana hoe tranon'iza ry tranon'iza ry fa tsy hahasoa antsika zany satria tsy fantatra ny rapitso. Mety sanatria hahavoa olona anao androany fa tsy fantanao ny ampitso satria anao miteraka. Zay ilay antsoina hoe tsindry sy ny tody amin'ny maha malagasy, tsika koa kristianina rahateo sady musulmane, mino an'Andriamanitra, mino ny razana, mifanaja, ka dia mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy fa raha nisy teny masiaka be teo, misy teny manafosafo teo, Misy teny tsy reven'ny sasany teo de ny teniko no rio fa za aza ariana fa za de tia ny vahoaka, tiako ny vahoaka malagasy, miara mijaly amin'ny vahoaka malagasy aho, miara tapaka jiro, miara tsisy rano fa kosa vahaolana no tadiavintsika fa tsy olana ka de manao veloma antsika rehetra tompoko ô, de aleo mba atorotoro an'ireo zalahy be cravate sy be kiraro regny hoe izao ny vokany Izahay miteny hoe zao no tokony atao, zao no tokony atao, de sakananareo fa gnanareo ny marina, zao no vokany de tsisy rano, zay zao moa de efa tsy fantatra intsony hoe haninona ka de veloma.